tiany any Andriamanitra. Aoka ny finoana Andriamanitra tsy finoana malazolazo fa finoana mirehatra, finoana feno, finoana marisika, finoana miredareda amin'ny fotoana rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy mivavaka izay amin'izao fotoana izao satria fantatray fa tsy misy lalana hafa ankoatran'ny ao aminao Andriamanitra. Misaotra anao izay Andriamanitra satria endrim-panehoana ny fankasitrahana avy anatin'ny fony alalina ny fahaizany misaotra ny amin'ny antsipiriam-piainanay. Asaika anao raha sitraka amin'izao fotoana izao ataontsika hisaotra an'Andriamanitra. Isaora izy ny amin'ny fahatsarany, isaora izy ny amin'ny voninahiny, isaora izy ny amin'ny fahalehibiazana. Aza mitsitsiteny ianao raha hisaotra an'Andriamanitra. Ako feno ny tenin'Andriamanitra ny vavanao androany. Lazao mihitsy Tompo, tsy menatra feonatrehan'ny olona Andriamanitra. No nolorako ny fisaorako, tsy avelako sakana ny fomba fijerin'ny olona na hoe sao dia ny olona, fa za Jesosy tiako hoeninao. Tiako hoeninao Andriamanitra hoe za misaotra anao. Ny fofinainao amin'ny oroko Jesosy tsy za zany. Ny masoko mahita Jesosy mbola tsy za indray zany. Ny fitahina amin'ny andavanandroko Jesosy mbola tsy za indray zany Jesosy. Ny fafahako miasa, ny fafahana mianatra mbola tsy zahay zany Jesosy. Ny fisainana rehetra tsy hoe enjana be zay dia afaka mahafeny saina Andriamanitra. Fenao Andriamanitra efa niteny anay fa hanome sainanay sy hampianatra anay ianao. Avy aminao ny zavatra rehetra Andriamanitra. Arakehitriny Andriamanitra dia miondrika izahay. Satria masina ianao. Satria avo ianao. Alleluia. Masina lairay tsy to mendrika ianao ry lay zanak'ondry masina ianao masina ianao Tompo lairay tsy